Niara-nisakafo tetsy amin'ny CMS Soanierana ny faran'ny herinandro lasa teo ireo mpikambana ao anatin'ny fikambanana Antemoro eto Antananarivo na Fianta. Hohamafisina ny firaisankina eo amin'ny samy mpikambana araka ny nambaran'ny filohan'ity fikambanana ity. Hamafisina ny firaisankina eo amin'ny mpikambana, isan'ny nambaran'ny Colonel Boto Manovatsara filohan'ny fikambanana Antemoro eto Antananarivo na Fianta izany. Nandritra ny fisakafoanana narahana fandihizana izay natao tetsy amin'ny CMS Soanierana ny faran'ny herinandro latsa teo. Hetsika izay nifanaon'ny fikambanana isan-taona izy ity. Ity moa izany ny fikambanan'ny Fitovinagny. Ity tsisy distinction na ino ferehan-kevitra na ino finoany fa dia tsy misy agnatin'ity zahay mianakavy. Ity tsy mivaky na iza n'iza tsy mahazo mamaky an'ity ary tsy mbola vaky ity hatramin'ny forognany depuis 1976. Ka ny tanjon'ity dia pour le développement et la protection Izay natif Antemoro izay. Ny dikany dia izao, ato zahay mamolavola hoe andao mba misy zavatra ampandrosoantsika agnagny ohatran'iregny, tsinjovanay ny université-nay tianay hisokatra ato ato, io hôpital manara-penitra sy vita ao io, ary délestage io zany zahay managna cadre be dia be ato, misy ingénieur amin'izany énergie renouvelable zany, misy ingénieur amin'izany génie civil zany, dia efa mahita chute sahady ahy ato zao raha mba mety io volan'ny banque mondiale amin'ny 2015 io ka azo, chute du Bekatry, dia mahavita énergie hydraulique zany c'est à dire avy amina barrage hydraulique gnazahoanay gny jironay manomboka Manakara, Vohipeno rehetra rehetra igny ary da ho hidiovanay amizay fitondram-panjakana io zany am 2015 hoe atao zay chute zay. Tao anatin'ny lanonam-pianakavianana no nanatontosana ity fiaraha-misakafo narahana fandihizana izay nataon'ny fikambanana Fianta tetsy amin'ny Cemens Soanierana ity. Entina hamatsiana ireo asa sahanin'ny fikambanana ny vola azo amin'ny alalan'ity lanonana ity. Tapitra hatreto indray tompokolahy sy tompokovavy ny fiarahantsika tamin'ity anio ity. Isaorana ianao naharitra nijery hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovaontsika teto amin'ny fahitalavitra Hama TV. Ny tena kosa dia mamehy fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.